Orange, eo anilanao. Manolotra ho anao ny tantara eto amin'ny Record FM. Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Infraction impossible. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. Lila. Christophe Rabearimanana. Clara. Ary Liva. Oloravaka. Lay Rakotoarisoa. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahadimy. Tena tiako koa ve le sipa kely ry Rejabe a? Tena sûr amin'izany lah a? Tena izy ry Pata. Tadidiko tsara io trandrana anankiroa eo amin'ny tendany io. Mbola reny mamariparitra amin'ny vatany reny koa aza ny diam-bala nitifirako azy. Ay! Fa mafy aloha izy a. Fa ahoana? Raha reny tifitra vararaka nataoko azy ireny, tsy tokony ho avotra mihitsy kala kely io. Sady amin'izay na telany rano fa dia efa mahery andro loatra angamba. Ka daika ialahy izany matoa tsy nahafaty azy e! Sady tsara karakara koa izy na naratra be aza dia avotra ihany. Oldia, mpitsabo gasy danza be ange ity ny mama be anay iny e! Fa ahoana aloha izany ny hanaovantsika an'ity e? 30 minitra eo mantsy sisa dia ho tonga eo an-tampon-tanànan'i Vohibao tsika. Tsy azo fidina any amin'ny zandarmaria izany aloha efa tonga dia milentika amin'izany tsika mitsam a! Sady tsy maintsy hitoroka ho namono an'i Tompokolahy Kiram ihany koa raha hoentina any amin'ny mainty satroka any. Tsy azoko ange dia hoe inona no nataon'io kialo io tao amin'ny efitranon'i Tompokolahy Kiram tamin'iny alina iny e? Ah, tsy blème antsika izay nataony tao fa izay afaka mahadiodio antsika amin'ity raharaha ity izao ny laharam-pahamehana Rija be ah! Bon, avy lilisy ny tomobila dia nao tsofoka ary anaty alina ary e! Any ny vitaintsika ny opération. Ok patron. Aza vonoina ry aho tompoko. Miangavy aho aza vonoina. Fa reniny ity fa tsy mitabataba eo. Zay dia torana. Kely vovoka aina. Ratory tsara lesy io dia tapeno an'ity chiffon ity ny vavany a. Ery ambodin'ny riazo ery ialahy no manajetaka azy. Kapoho amin'ny antsy ny lohany dia tandremo sao mikiky a. Ok pata. Oay le ty e. Fa misy inona indray e? Honahona be ange ty esainao diaviko ty ry paty e. Dia maninona? Ko tsy ary lety koa za sio raha mandingana eo. Lety e! Bandy be koa ve lesy ialahy dia hatahotra honahona rija be a! Hampafiry ny sedra efa nandalova lahy nefa io ka! Na izany kosa aza ka maninona anefa raha latsaka ao fotsiny izy dia vita e! Tsy mila mampiasa antsy isika amin'izay fa tonga dia io honahona io fasany levenana. Dray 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 tsy mety lty zany a! Tonga dia non! Satria nahoana ka? Ka nilazany foana nefa avy eo tsy tsingy akory le olona fa mitsangako velona indray afaka 2 volana e! Ataovy amin'ny hita masoko eto ny fomba elan'ny aina a! Zay io vao alatsaka elah ao anatin'io honahona io rehefa tsy epitery ambody azy ry any elah! Avoaina tsy dia firy ao ny tendany! Raikitra ary. Andraso ilay rafo kely mihitsy ity antsy ity sao dia tsy maranitra tsara. Miala tsiny akia chérie fa tsy maintsy atao an'izao ah. Mahalala ny tsiambaratelo loatra ndry. Dia tsy maintsy ampanginina. Alefaso lesy e! Ho tratry eto ihany ange e! Aza misy mihetsika. Basy tsara fahany ity an-tanako ity a! Ah, oay, ramose kely. Tandremo fihetsika fa tsy misangy aho. Alatsao amin'ny tany iny antsy eny an-tananao iny dia mandohalika daholo. Fa inona lty ty ataon'lah ty ry jolary a? Mandohalika ho aho fa aza be fanontaniana. Avotsory le zanak'olona raha izay mieritreritra ny hampiasa an'ireny basy anatin'ny blouson anareo ireny akory fa vao manao fihetsika hafahafa eo nareo dia apoakako ity a! Eto aty ireny haingana! Eny letsy aloha ry Johary a! Tsy mihaino anao aho fa atsipazo aty fotsiny ireny basy ireny hoa! Haingana ianao! Tena mitifitra ity le ty. Eny ary e! Reto ny basy tadavin'lah. Dia mitonio fa handratrana eo ange elah e! Très bien. Avia aty akaikiko aty Avotra. Aleo vahako ny fatorana sady esoriko ity chiffon maloto manetsina ny vavanao ity fa manjary sempotra ianao. Misaotra ramose a. Dray, ary mandeha rà ange izany lohanao izany e. Fa angaha ianao no kapohan'ireo? Velesin'ireo vody basy teo dia torana. Mety izay angamba no mamparatra ny lohako. Tena misy mivonto be mihitsy io tazako io ka. Izay izany no mampanaintaina be ny lohako ko. E, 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 za tsy miteny hoe mitsangana a. Lasa miverina mandohalika a. Tsy hamindra fo aminay mihitsy zany lah. Rain'lah kely ity za e. Dia sahan'lah ny hitoroka any manam-pahefana. Rehefa olon-tsy vanona dia olon-tsy vanona rangahy ity fa tsy hoe raiko ianao dia avelako afa-maina. Mazava aminao? Ah, tsara vintana aho. Efa mahazo réseau kay ity finday-ako ity. Bon, hiantso zandarma aloha izany sady efa tsy lavitra eto koa ny tampon-tanàna. Allô? Gendarmerie Ambohibao? Atolotry ny Haza Group Antique, formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny 22, 23, 24 janoary ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ho antsika mpikirakira fiara rehetra na mpanao garage, indrindra moa fa ny tompona fiara, eny na chauffeur aza, dia tena ilaina ny mahay diagnostic mba tsy ho lany vola na very fotoana intsony amin'ny fanamboarana. Araho ary ny formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny alakamisy 22 sy zoma 23 janvier ho avy izao ny théorie ary ny sabotsy 24 janvier kosa ny pratique. Ny saram-piofanana 180 000 ariary. Ny toerana ao amin'ny cafétéria Esca Antanimena. Omena boky, vidéo guide, logiciel de base maimaimpoana ny mpiofana rehetra. Téléphone 038 65 740 00 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00 033 65 740 00. Eh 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 eh, mivarotra appareil diag ihany koa zay a. Bonjour! Hevitra tsotrako amin'ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany antsika. Andramo fa bonjour ilay spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Maninona ny volonao tsy karakarainao tsara? Ratsy mihitsy ky voloko a! Inona mba ampiasain-dry? Manja ampiasaiko. Manja? Oui! Manja! Ilay vokatra mampaniry sy mampangirana ary manatsara ny volo. Manja! Mikolokolo ny volonao. Tsara volo, mampiasa manja, meva foana, miaraka manja. Manja! Shampoing. Après shampoing. Mena-bolo. Sérum ary fanaovana leave-in. Plaquage. Miaraka manja. Miaraka manja. Manja ary meva foana. Eh, efa fantatrao ve ny vao lemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, lemon e! Sasalampy, tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Tsy vao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon bar vao lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ho anao io, henoy tsara, hafatra lehibe ity avy amin'ny Orange Money, MVola ary Airtel Money ity. Toromarika entina miaro kokoa ny volanao. Tazomy ho tsiambaratelo ny code secret anao. Isao tsara ny volanao rehefa manao dépôt sy retrait. Tsy misy olona tokony hiantso sy hangataka ny code secret anao na oviana na oviana. Raha misy ahiahy, aza misalasala miantso ny 204 ho an'ny Orange Money, 807 ho an'ny MVola ary 121 ho an'ny Airtel Money. Miara-miasa, hiaro ny volanao. Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie! Vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavanty original. Vaolinina, manitra be sady mangoatra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao! Amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Ça va ianao Raymond a. Tsy nampoiziko ianao mihitsy ny hahavita fahotana mahafaty ohatr'izany. Mifona Ihanta. Saka manavy koa ianao e. Dia sinema fotsiny izany ireny mody nanavatra détective avy any an-dafy ireny. Tany marina. Ianao mihitsy no naniraka an'i Rija be hamono an'i Tompokolahy Kiram. Zay mihitsy. Tena tsy fidiny ho ange ny nampamono azy ry izy mianaka e. Noho ny nataony ihany nahatonga an'izao. Ny tena marina, nisy afera niarahanay nanatanteraka gazety alohan'io nahafatesany io. Kinanjo rehefa nipoaka ilay izy dia nivadihany. Tsy nomeny ny anjara volako fa nohazoniny ho azy samirery. Sorena tamin'izany aho dia nanapa-kevitra ny hampaniraka an'i Rijabe hamono azy e. Araka ny vola rehetra tamin'io fotoana io. Azon'i Rijabe sy ny ekipany tokoa ireo vola be ireo rehefa notanterahana ilay opération. Saingy ny tsy nampoizin'i Rijabe sy ny ekipany dia. Dia inona? Tantarao lesy Rijabe a. Ialahy ange no tena nanatrika sy nahita ny zava-nisy tany e. Andraso ary fa hotohizako e. Izao ilay izy. Rehefa maty nofiraiko tamin'ny antsy teo amin'ny tenda ny tompokolahy Kiram ny alin'ny 12 desambra 2024 dia niantso avy hatrany an'i Monsieur Raymond aho ary nivoaka teo an-davarangana. Rehefa tapitra ilay appel dia niverina niditra ny tranon-day aho. Akory anefa ny hatairako fa vao nanokatra ny rideau aho dia ilay kiala manja kely iny no tazako nanatsatotsatoka antsy an'ilay faty. Oay ry ty e! Fa iza koa ty? Angaha nisy olon-kafa tato? Fa iza kay ianao azafady? Tsy tao anaty kajy indray ity. Fa iza koa ary itony sipa kely miditra tsy irery itony? Iza hoa ianao io? Ataonao inona fantarina izay momba ahy? Ny tiako ho fantatra izao dia hoe maninona no tsatotsatohanao ny antso ohatran'izao io faty io? Sa mpamono olona koa ianao? Tsy namaly ahy izy fa avy dia nitsoahany teo amin'ilay faty ry antsy avy nampiasainy. Avy eo dia natsipiny tety amiko. Hay le ty! Mandratsy ty! Tena voa ny tanako marina. Mahazo amiko tena raratra keo androany. Nihazakazaka namonjy ny varavarambe izy tao aorianan'izay ary namoha ny vavahady be fivoahana. Avy eo dia nitrifana nanavatsava an'ilay alabe nifanetiety tao andrefan'ny tranon'i Kiram. Ny zavatra tsy nampoiziny anefa dia efa nisy elemahako niandry teo ivelan'ny vavahady. Vao lasa 10 metatra teo izy dia notifirin'ireo tamin'ny basy. Voa ny tongony tamin'izay ary nianjera. Saingy mbola tafarina izy ary nanohy ny diany tany anaty ala maizina tany ihany. Inona ity e? Iny manavatsava any anaty lobolobo iny? Aza avela ho tafavoaka ny ala a! Sipa kely zara fa olona iny ve dia tsy ho azon'ny lisany e? Sa iza matahotra bibilava? Na maty iny na velona dia ilay tonga eto anatrehako. Omeo ahy ny kalaky iny anaovako azy e! Sao dia very ny isan'ny fa toa haingon-tramba fotsiny ary tony fa tsy ampiasaina. Ma, mama! Ma, bi, bi, bibilava! Vonjeo! He, he, he! Tratrako tena! Bi, bibilava e! Handositra ho aiza? Tsy tafavoaka velona intsony tena fa ny fatin'ny tena no raofinay ato anaty ala ato androany. Zay e! Dia izay. Nihevitra aho tao aorianan'izay fa maty tao anaty ala tao kiala. Kinanjo raha hijery ny fatiny aho dia ady lalina nisy rano mandeha no hitako tao ambadik'ilay lobolobo avy nitifirako azy. Noheveriko fa hahafaty azy ihany izany na dia nanjavona aza ny vatany. Nefa moa iny mbola velona iny ilay sipakely. Aa! Grave lisany ka! Tena hoe manao reprise-na horonantsarimihetsika vahiny mihitsy. Zao anefa nareo tratra ihany dia inona ny tombotsoany? Tsy aleo nanao ny marina ihany e? Mifona aminareo vady aman-janako re aho e. Tena nanenina tamin'ny ratsy vitako aho. Tsy mahay mamela heloka mpamono olona Andriamatoa. Antsoin'i Jesoa raha mitady famelana ianao fa hianta, hianta tsy azonao tambatambazana izany intsony. Ok zay ry mama, tsy hampiova ny zava-bitan'ireo intsony ny fitezeranao. Zaranao aza fantatra ny marina. Sady soa afa-bela intsony koa ireo izay indray nipetsapetsa tamy fa tsy maintsy hijinja an'izay nafafiny izy. Ndao tsika andeha fa mbola maro koa ny adidy miandry antsika. Mankany amin'ny hopitalin'i Vohibaho aloha tsika sy Mamy izao sao sahiranareo ireo bebe. Izy irery foana mantsy izao no miandry an'i Avotra tany hatramin'ny maraina. Ndao ary tsika andeha. Atolotry ny Haza Group ho antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, téléphone 038 65 740 00. 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00 033 65 740 00. Eh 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 eh! Mivarotra appareil diag ihany koa zay a! Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Miaraka amin'ny Manja. Manja ary meva foana. Ny vovon-tsavony vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Vaoline vita malagasy. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Infraction impossible. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. Lela. Christophe Rabearimanana. Clara. Ary Liva. Oloravaka. Lin Rakotoarisoa. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Hitohy rahampitso.